Manatra ny araba tokola sy tokova fiaramanasa no indray anaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Tranga aretina efa manomboka miparitaka eto Madagasikara, io indray no entina aminao any androany. Tsiny izany fa ny aretina antsoina hoe lupus, izay midika hoe famoronan'ny vatana anticorps na hery fiarovana izay mety hanimba azy na hiteraka aretina ho an'ny vatana ihany koa. Toy izao ary ny fanadihadiana sy ny tatitra ary ny fanazavana hoentin'ny mpitsabo mahakasika ny aretina antsoina hoe lupus. Efa mitombo isatrany ireo olona voan'ny aretina antsoina hoe lupus na eto amin'ny faritany Antananarivo izany na any amin'ny faritany hafa. Ny lupus izay tsinona fa aretina vokatry ny famoronan'ny vatana hery fiarovana izay miteraka vokadratsy ho azy. Manomboka betsaka mihitsy a ny olona tonga eto aminay a hitsabo tena momba ny lupus io. Olona avy eto Antananarivo, olona avy any amin'ny faritany. Inona moa izany natao hoe lupus érythémateux? Aretina anankiray izy io a tafiditra amin'ny atao hoe maladie systémique, izany hoe aretina izay ny vatantena ihany a no mamorona singa anticorps manimba ny tena. Maladie systémique izany maladie auto-immune, izany hoe le hery fiarovana système immunitaire, hery fiarovana antsika no mikorotana dia mamorona anticorps, izany hoe le singa manimba ny tenantsika, dia ny asiany voalohany amin'izany dia ny hoditra. Aretina miteraka fahasimban'ireo taova lehibe toy ny fosy ny voa ihany koa ny lupus. Io aretina io a dia manimba ny fo, manimba ny atidoha, manimba ny lalandra, manimba ny vona ny rein ozy izy tsika araka ny fitenenana, ary koa ny avokavoka ny poumon. Izay izany tena azo ilazana hoe aretina azo lazaina gravy, aretina mandoza ozy izy ny fitenentsika anazy. Betsaka tokoa izy io araka ny fiteneniko anazy io, satria ny mararinay izao a arahana atao amin'ny hôpitaly, atao amin'ny sapapitsabona ny marary hoditra atao amin'ny hôpitaly dia maro tokoa, na dia tsy hoe miditra hôpitaly ary ilay olona fa arahanay ao an'ambulatoara, izany hoe mila arahanay a isam-bolana. Ny fisian'ny tasimena eo amin'ny takolaka atao miendrika panda no famantarana ny lupus, eo ihany koa ny fiongotry ny volondoha. Indraindray izy a misy fisehoana eo amin'ny hoditra, iny moa izany tena ankanisan'ny olona aty aminay aty, ohatrany hoe misy tasy menamena eo amin'ny takolaka izany, région malaire ny filaza azy ety, ohatrany menamena, ohatrany panda. Tantsika ilay olona manao panda, manosotra crème, manosotra produit na crème ireny, ohatra ny menamena mivoaramena izany tarehan'ilay olona. Ka indrindrandray rehefa tratra ny masoandro ireny zavatra mihoditra ireny dia lasa mamaivay na mivoaramena koa amin'ny andrana, amin'ny faritra izay tratra ny masoandro, satria io aretina io izany tena aretina isan'ny fady masoandro. Indraindray koa mihintsana ny volon'ilay olona, misy faritra tsisy volo tampoka izany amin'ny hodidohan'ilay olona, dia ilay hoditra amin'iny faritra tsisy volo iny a lasa ohatrany mikaikona, mikaraikona. Izay no atao hoe alopecie, alopecie cicatricielle moa filazanay anazy. Mety fisehoany amin'ny hoditra koa izany a misy faritra menamena marokoroko a mavaivay amin'ny vatana, amin'ny tanana, amin'ny tongotra, indrindraindrindra araka ny lazaiko teo a amin'ny faritra izay natatra ny masoandro. Mety ny aty vava lasa misy masaka, indrindraindrindra ny molotra moa izany, izay izy efa manomboka mahery vaika, manomboka gravy a ilay aretina. Mety koa amin'ny felatanana lasa misy faritra menamena, érythème malaire, érythème palmaire ny filazanay anazy a, izay mampiseho ny tena mahery vaika ilay aretina. Fisehoana amin'ny hoditra izay. Nefa koa ny zavatra tena anontaniana, zavatra tena hitarainany moa izany, hitarainan'ilay olona rehefa tena misy an'io karazana aretina io a dia reraka ilay olona, reraka be, vao mifoha maraina dia reraka, mihintsana be ny volony, miamahi ilay olona, marary vanitaolana koa izy, izany hoe manaikitra io vanitaolana io, amin'ny alina tena tsy matory izy indraindray fa manaikitra be, indrindrindra ny vanitaolana amin'ny ratsatanana madinika, indraindray koa mety mahazo ny vanitaolana amin'ny ratsatanana ambony, ny azafady tompoko, amin'ny articulation moa izany, amin'ny vanitaolana lehibe sy ny vanitaolana kely dia mety tratran'io, izany hoe manao a artralgie inflammatoire. Izay inflammatoire izany, izany hoe manomboka miparitaka ilay aretina.
Tsy voatery misy fambary ety ivelany anefa ny lupus fa mety ho marary any anaty ilay olona voany. Ary izy tsy voatery izy fisehoana amin'ny oditra izay ny tena maharatsy an'ilay aretina fa misoko mangina izy a rehefa manomboka manimba ny any anaty any izy vao mipotra ety amin'ny oditra. Izay izany tena hoe aleo a manantona dokotera, manantona ety amin'ny hôpitaly be felatanana raha ohatra ka misy fisehoan-javatra hafahafa eo amin'ny vatana. Indraindray koa efa marary ny vo, ilay marary vo moa izany tena ratsy satria mahery vaika izy a ary izany olona marary vo izany ny tena azo lazaina hoe olona tena marary. Ny risika mitahotra moa izany dia hoe sanatriavina ho simba mihitsy ilay vo a dia ahatonga amin'ilay hoe stade na hoe insuffisance rénale. Tsy miasa tsara intsony ny vo a dia sanatriavina manao dialyse. Izany izany tena isan'ireo a fisehoana mahery vaika ny aretina io. Mety ho tratra koa ny any amin'ny atidohany. Ny fomba fisehoany a raha any amin'ny atidoha ilay olona mety ho lasa adaladala izany sady manavinavy ilay olona. Ilay aretina moa izany misy hafanana manavy ilay olona ohatra ny adaladala ilay olona. Na misy fisehoana araha neurologie izany mety misy faritra malemy tampoka amin'ny faritra amin'ny vatany. Izany zavatra izany mety fisehoana amin'ilay atteinte neurologique amin'ny lupus érythémateux. Mety mahavo ny any amin'ny tratrany koa izy miasempotra ilay olona indrindrindra moa izany rehefa mifangaro amin'ilay fisehoana ao amin'ny fo a dia vao mety tena ratsy kokoa ilay aretina izany. Izany mety ho fisehoana hita daholo izany rehetrarehetra izany. Ary ny tena ratsy aminy moa izany indraindray a raha bevoka ilay olona mivoaka dia mampirongatra an'ilay aretina lupus. Mety ho tonga hatrany amin'ny fijanonana ny fitempon'ny fo tampoka sy tarika hatrany amin'ny fahavereza-tsaina ihany koa ny lupus. Rehefa tonga eto aminay ilay olona dia atao ny fizahana tanteraka. Indraindray miditra hôpitaly ilay olona, fizahana tanteraka izany moa izany manao analizina raha, manao radiotratra, jerena daholo ny mombamomba an'ilay olona rehetrarehetra. Dia amin'izay a no mety ahitana ilay aretina anatiny lazaiko teo marary ny fo. Marary ny fo a lasa tsy miasa tsara intsony izany ny fo an'ilay olona, manao trouble du rythme cardiaque ny filazanay anazy. Indraindray a rehefa tena tsy voara-maso tsy fantatra ilay aretina sanatriavina mety ahatonga arrêt cardiaque mihitsy. Izay no tena hoe mahagrave an'io aretina io. Tsy mifidy sahala taona ihany koa ny lupus na ny ankizy vao 7 taona aza mantsy amin'izao dia efa tratrany. Na izany aza ny vehivavy amin'ny taona manodidina ny 30 izany hoe efa miditra amin'ny fiterahana no maro anisa amin'ireo voan'ny lupus. Betsaka kokoa ny vehivavy. Ny vehivavy a en âge de procréer izany hoe ny vehivavy manodidididina ny 30 taona eo. Nefa ny mararinay ato izany a ahitana ny lupus io a hatramin'ny ankizy kely 7 taona 10 taona. Ny tovovavy ny tena betsaka atao aminay 7-10 taona 8-10 taona 20 taona dia misy koa rehefa olon-dehibe. Fa ny vehivavy izany ataontsika hoe valo marary valo amin'ny olona 10 dia vehivavy daholo no mety hisehoan'io lupus érythémateux systémique io. Ka raha misy fisehoana zavatra ohatran'izany a zavatra mampanahy dia tsara manantona foana, manantona foana ny dokotera. Tsy mbola misy fanafody mahasitrana tanteraka ny lupus anefa amin'izao. Afaka miaina tsara kosa ny olona voanjy raha toa ka manaraka tsaka ny sy andavany ny fitsaboany. Io aretina io a araka ny lazaiko teo dia maladie auto-immune izany hoe ilay hery fiarovana ao anaty vatana mihitsy no efa lasa mikorotana izany. Hatramin'izao izany a mbola tsy nahitana fanafody mahasitrana tanteraka hoe sitrana ny lupus. Misy aretina lupus ilay olona dia manao traitement dia sitrana tanteraka. Fa ny zavatra azo atao amin'izao eran-tany dia voalamina ilay aretina izany hoe tsy mihetsiketsika izy fa endry. Izay izany ny tena tanjontsika. Ary io rehefa manaraka fanafody tsara ilay olona, manaraka fitsaboana, manaraka ny atao amin'ny dokotera dia afaka miara-miaina ohatran'ny olon-drehetra ny olona tratran'ny lupus érythémateux. Ny fanafody moa izany eo ihany ny fanafodin'ny dokotera.
mafesabesatra, sarotsarotra amin'ny voalohany fa arakaraka ny fahazotoana, arakaraka ny toe-batan'ilay olona, arakaraka ny famalin'ilay aretina amin'ilay fitsaboana no ahitany dokotera no anamboarana tsikelikely ny fitsaboana. Rehefa misy ny aretina lupus erythémateux ny olona dia misy zavatra maromaro tena tandremana fa ny tena lehibe indrindra dia ny fiarovantena amin'ny masoandro. Tsika moa aty Madagasikara izany masoandro, tsika tany mafana be masoandro be, mety izay koa ny tena mahabetsaka ny aretina io aty amintsika. Fa mila tena miaro tena ny masoandro ny olona tratran'ny lupus erythémateux satria ny rayon solaire io, ny taramasoandro UVA, ultraviolet A sy ny UVB, ultraviolet B dia manakorotana, mampirongatra ilay aretina lupus. Izay izany ny tena zavatra tena tsara ho fantatrantsika rehetrarehetra. Misy ny fandraisana an-tanana ireo marary ny lupus avy lavitra ao amin'ny hôpitaly be velatanana. Sarotra sy lafo mantsy ny mitsabo ity aretina ity. Efa napetraka ihany koa ny fikambanana mandray an-tanana ireo marary ahafahan'izy ireo mifanampy sy mifanoro hevitra. Be dia be tokoa ny olona manao lupus, misy avy lavitra avy any Diego, avy any Juliar, avy eto Antananarivo dia maro dia maro tonga eto aminay eto. Izay dia mandray an-tanandroany ireny olona ireny. Misy ny fitsaboana maimaim-poana eto amin'ny service de dermatologie, tsapa-pitsaboana aretin-koditra eto Antananarivo izany amin'ny hôpitaly be velatanana, afaka mandray an'ireny olona avy lavitra ireny satria tena aretin-mandoza araka ny fitenenana teo tsy dia be mpahalala ilay izy. Izay indrindra izany amin'izao fotoana izao araka fahitanay azy ato hoe be dia be ilay olona manao an'ilay aretina lupus, sarotra ny fitsaboana azy ary metanora satria efa manomboka miahay, miafantatra mialoha ny fetomboan'ilay aretina, metanora ny olona tratrany. Izany efa lazaiko hoe misy ankizy kely 7 taona, misy ankizy 6 taona, 20 taona manao an'ilay lupus erythémateux dia nanangana izahay association club lupus. Izany hoe ny club lupus io izany dia mamondrona, mampivondrona ireo marary rehetra tratran'ny lupus erythémateux. Maro izy ireo ato aminay ato, ataontsika hoe mahatratra 80 olona angambany. Dia io club lupus io izany ny tanjona dia voalohany indrindra mba fampafantatra ny marary tratran'ilay aretina, mifankalala, mifampizara traikefa experiensa ozy izytsika hoe za efa tena ratsy be mihitsy ahako fa niasitrana, nisy fatsarana ny fiainako, nisy fitsarana ny aretiko na raha ny dokotera mba fampanoana izany zareo andreo ilay olona mbola ao anatin'ilay aretina tena mahery be hoe azo tsaboana nge izy io. Ny anton' izy io koa dia ohatran'ny association des malades rehetra moa izany hita maneran-tany ahafahana manampy, mitady fomba hanampiana andreo olona ireo satria averiko ihany ny lupus maladie, lupus erythémateux dia aretina hoentina mandrakizay, mandra-pahafaty. Aretin-mandoza izy io, mahazo mitova rehetrarehetra ary ilay tova noble, organe noble ozy izy ny filazantsika no tratrany. Ny folome no hanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny lupus. Ny 150 kosa no hanatanterahana ny hetsika fanamariana izany ao amin'ny hôpitaly be velatanana. Izay indray no masaka azo atolotra ho an'ity androany ity ankasitrahana feno ianao niaraka taminay hatramin'ny farany. Lohahevitra hafa sy tranga vaovao indray no entina aminao amin'ny fandarana manaraka. Mandrapitafa ary tompoko.